fotoana ny tantaramitoy eto amin'ny radio Don Bosco. Sorona nosoratany vombona varongy ho velomin'ny ony mihatsa ny rina ny ravy anjaryliva olosoa miaraka amin'ny faly rakoto sinaiza ary liva ary herinirina nandray feo sy nanatontosa anjaryliva andro fahatelo tena manana mihitsy ity fianakaviantika arena re zao e toy izao ngambo zany hoe tranona mpanjaka lehibe zany raha mitovy amin'izao famirapiratan' izao tanàny izao moa ny fony re tompony ity dia fiainana lafatra indrindra no manjaka ato indrisy anefa biby olona ny fiverako ny olona ato tsy mitsitseny ain'ireo zay tsy manaraka sitrapony olona efa firy moa izay ireo niara-nanompo taminay tato ny tapahando teo anatrehako mpanjaka ny fetra marinae azy ny ainy marivo io rahan'olona io ny azy dia toy ny rana koa ka tsy manakasina fahalatsaka amin'izay tia nandatsahana azy tanàna miosondravy ny misy anoro noro izay any miavaka ato e tiako noro nefa ho nofinofo ihany ny ahatanteraka ny aminay indrisy izany aloha ihany fa mba nanahoana tokoa ary izay dadany toa tsy nanoratra mihitsy izy hatramin'izay enimbolana nahatongavako tatehanjanandehibe izay milamima tsara ve izany ny any sa naniny ny dada aleo rangahany dia fasana taratasy izy lazana fa tsy maniny tsy maniny na atya tsy hampandaloviko any mpitatitra taratasy ato amin'ny lapa fa hitady hevitra mba olo-kafa anao natitra azy mifantana any amin'ny dada to tsy mahatoky an'ireo mpitatitra taratasy ato amin'ny lapa ireo amantsy sy mandefa fisainana lavitra miavaka amin'ny mpanompo sy miaramila maro ato izy aleo atonina dia ho fantarina ny toetrany nary o adray marina aza dia manaitra re raha mato kely a eo dia mody taitra io nefa efa renao izay ny famindrako teo marina e tena taitra mihitsy a fa inona no mahavarinanao rereto e namanao nefa rehetsy samy fampitakoritsika avokoa ny tananao foana no mamafaniny basiny fa ny sainao tsapako ho lasa lavitra tokoa engane ka ty zavatra kely ty no voakitika ao dia hipoky ito aza tehibe vazovazy re raha matokely o tsy mifahana angeko ka tsy hipoka akory na dia hoe kitihana azako fa maninona tokoa ianao rinary a tsy miendrika nitantarako ny fiainako akory ianao tompoko vavy a nahoana kosy veriko manambany ny aja mamboninahitra sy ny fianakavianao raha hoe mizara ny fiainako aminao tiako tsapanao ronary fa tsy mankasitraka ny voninahitra sy ny aja omenao ny fianakaviako ah alako avokoa ny fisainany amampitsiny raha sitrakao dia tantarao amiko izay olanao indreo mba misy azoko anampihinanao ihany
ataovao ohatra ny olona efa mifankahalalatry ny elontsika ary meteza olona efa akaiky ahy ianao. No, tsapako tokoa ny tsy fidifinao hevitra amin'izareo ka isaorako anao aloha zany. Ka inona ry olana mintsady aminao e? Olana roa no mitambisa atao an-damosiko ao e. Voalohany aloha de ny any tanàna. Marary dada no niala tany a, manany amin'ny fahasalamaina fa i dada moa somary manana ny heviny izay ihany ka sarotra torona hevitra. Nandefa taratasy ho azy any efa tsy misy valy mihitsy zany. Faharoa manarakarak'izay indray, momba nyreto mpiara mamita fanompoana amiko reto, raha tsy fifandraisana amiko izy ireo noho ny firesahanao amiko. Jerenao nefa efa hafahafa fijery sady izy ireo. Eny tokoa, tsy haiko aloha izay antony izany e. Everin'izy ireo fa voavaka amin'ny fanompoana angambany ary miresaka aminao, nefa tsy fantany fa isa mizaka ny mafy indrindra ato sady mifampitoy amin'ilay fahatelo ty tranga ity. Manararoatra loatra ifandrasokinao, angamba noho ny firesahanao amiko koa ve? Asa aloha e. Asay mitondra tafika ary izaho no iny aloha mitarika ady, nefa mbola tsy manana fahaizana momba an'izany akory a. Amin'izany raha tsy mailo dia efa ela nge ny maty e. Solo fa kely sisa ny anananareo ahy e, dia tsy eto aminareo intsony aho. Dia tsy hahitanao intsony aho izany ralasa ianao. Fa ngah ianao mbola te hahita? Ho mora ny fizakanao andreny olana ny tantarainao teo rendra to ka samy fanakaika kokoa ianao. Inarany tiany noro lazainy e. Ara rotoko aporaka aminy rangah ny fitiavako azy fa efa hisotra amin'izany ihany ny resaka ay a. Izany very noro raha tsy amin'ny alalan'ny fitiavana ihany ho zaka. Nary aleo dia tsoriko aminao ry noro fa manam-pitiavana anao ny foko a. Izany angamba le hoe ty. Nary, misy toerana sahaza ny fitiavanao koa atao poko ry nary a. Ty ianao koa tao tsy fomba ny manaiky avy hatrany raha vao hitoriana fitiavana, kanefa ti anao koa na anio na rahapitso na oviana amaliko an'izany dia ny foana no asetriko anao ka tsy aleo ve tonga dia lazaiko. Ka tsy maninona raha ve raha hoe tazany retsy ny oroka homeko anao zao? Tsy misy tokony hidirany amin'ny fiainantsika ary nary a. Ay moa zany izy io. Sorona nosoratany Vombona Varongy, novelominy Ony Miadjaniriana, ny Ravo Anjaryliva Olosoa, niaraka tamin'ny Faly Rakoto Sinaiza ary Livala ary Erniriana. Nandray feo sy nanatontosa Anjaryliva. Mbola itoy